Anio Alahady fa 4 Mey taona 2024, Alahady fahenina manaraka ny Pasika ary Alahady ny FJKM. Ary koa Alahady anjara fotoana voalohany sampana fifoazana eto amin'ny fitandremana misy antsika. Ary Alahady fa-4 amin'ity volana ity ary mbola hibanjinantsika ny lohahevitra manao hoe Ankatoavy ny fitarihan'ny Fanahy Masina. Mbola ho ampitombona ao amintsika mandrakarivana ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray Jesosy Kristy Tompontsika ary ny fampiraisana amin'ny Fanahy Masina. Amen. Ndehantsika ry havana hitsangana hidera sy hanome voninahitra an'Andriamanitra ka ny salamo fa 7:30 andininy fa 7:20 ka hatramin'ny fa 2:20 no hiderantsika an'Andriamanitra. Indro ny mason'i Jehova mitsinjo izay matahotra azy, dia izay manantena amin'ny famindram-pony mba hanafaka amin'ny fanahiny amin'ny fahafatesana sy hamelona azy raha misy mosary. Ny fanahintsika miandry an'i Jehova famonjena antsika sy hampinga antsika izy, fa izy no hifalian'ny fontsika satria ny anaran'ny masina no itokintsika. Jehova, aoka amin'ny famindram-ponao hitoetra aminay araka ny anatenainay anao. Amen. Ny hira fa 2:20 andininy voalohany sy fa 3 no iarahantsika izao. Ndeha hivavaka isika ry havana, iombom-bavaka isika. Misaotra anao zahay ry Andriamanitra rainay io fa nitaominao ka afaka manatona anao ampifaliana hiaino sy handray ny teny fiainana atolotra ao anay. Mangataka indrindra ny asan'ny fanahinao amin'ny sambatan'olona izahay mandritra izao Fanompoam-Pivavahana izao. Ho tsapanay tokoa anefa te hanao zava-baovao aminay ianao anio ka azo hery sy tombo finoana ary hazoto hiasa izahay noho ny fanatrehanao. Koa tario izahay amin'ny zavatra rehetra ataonay, ho fanomezam-boninahitra ny anaranao masina, Ray sy Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Petraka isika ry havana. Izao dia tonga eo amin'ny 10 minitra ny sekoly Alahady. Koa hitsangana ny mpiandraikitra sy ny mpianatra sekoly Alahady ary hanao ny hira fa 5:70 andininy voalohany.
Vavaka isika. Tompo mbola fifaliana lehibe ho anay indray ny midera sy mankalaza mamevonatra anao noho ny amin'izao fotoana izao mbola omenao anay indray ahafahanay mifampitafa amin'ny sekoly Alahady amin'ny alalan'ny teninao koa mangataka amin'ny Fanahy Masina mahery hiasa ao anatinay tsirairay avy Tompo aizanay mandray tsara izany teninao izany ary ho tenao fiainanay mihitsy ny sitraponao izay voarakitra izany teny izany dia mialoava lalana raha Tompo amin'izao fotoana izao ianao amin'Sotra Jesosy amen. Petraka isika. Dia osokavatsika raha ny baibolitsika araka izay hita ao amin'ny Tesalonianina voalohany 5 dia ny 1:20 sy ny 2:20 ary ao amin'ny Galatiana 5 ny 9:90. Rehefa hita dia vakitsika mifanesy aloha ireo tenin'Andriamanitra ireo amin'ny anaran'i Jesosy. Fantaro ny zavatra rehetra, hazony mafy izay tsara, fadio ny fanao ratsy rehetra. Galatiana 5:9-90 fa hoy izao, mandehana araka ny fanahy dia tsy hatanteraka ny filan'ny nofo ianareo. Amen. Tantara kely reraka izy no etitsika apitatsika izany fampianarana izany. Relana tsiny raha ohatra ka misy anarana mifandray amin'izany anarana izany amin'ity tantara ity. Imirana sy fara dia zazavavy anankiroa mpinamana izy ireo. Arak'izany mampinamana izany dia mifampizara izy izay zavatra manahirana, mifampizara ihany koa izay zavatra tsara tokony hifampizarana. Rehefa nandeha izy avy nianatra indray andro dia nifankahita tamina lehilahy anankiray ary nangataka hifampiresaka aminy izany lehilahy izany. Ny zavatra tian'ilay lehilahy ho tenena dia izao hoe miasa amina orinasa anankiray ilay lehilahy ary mitady tovavy tahaka anazy anankiroa vavy ireo izany anao publicité ozy izy tsika na dokam-barotra iseho amin'ny télé. Dia nanontany mirana hoe inavy no zavatra takinany amin'izany. Tsy zavatra betsaka loatra ozy izy fa ny zavatra takina dia hoe ianareo tsy maintsy miseho amin'ny télé dia manao ny akanjo misy ny anaran'ny orinasanay sy ilay vokatra izay vokarinay vaovao entina ampahafantarana ny olona, anairana ny olona, isitomana ny olona mba andray sy akafy izany vokatra vaovao izany. Nanontany moa fara tamin'izay fotoana izay hoe inona moa izany ilay anaran'ny orinasa dia nampiseho ny karatra na hampiasa azy ao amin'ilay orinasa tokoa ilay lehilahy ary dia hita fa orinasa anankiray izay manamboatra zava-pisotro misy alikaola. Ifara rakizy tonga dia nanaiky avy hatrany fa mety io ary nanontany hoe misy vola ve tompoko azafady? Eno ilay tompon'andraikitra, misy vola ka omena akanjo ihany koa ianareo sady miseho télé ange. Fa imirana kosa dia nivingivina, tsy nety nanao an'izany izy. Fa nahoana kosa re, ozy ifara. Sady mahazo vola sika, mahazo akanjo miseho télé ihany koa. Moa ve tsy vola zao tena manahirana amin'izao fiainana izao, ina mampivingivina. Hitan'ity lehilahy tompona orinasa izay nitady tovavy anao anty karazana publicité ity tokoa tamin'izany fotoana izany fa mbola nifanditra ny hevitra izy rovavy dia nandeha izy ka nametraka numéro téléphone na numéro tarby izy tsika an-tarby mba ahafahan'izy ireo miantso azy ny amin'izay fanapahany hevitra. Nifampiresaka izy rovavy tahaka ny fanaony. Hoy fara tamin'ny mirana, fa inona nge no mahatonga anao manday izany Tsy ozy mirana, tsy sitrapon'Andriamanitra izany. Satria raha tamin'ny andro sekoly Alahady dia tadidiko tsara ny lesona tamin'izany ao amin'ny Tesalonianina voalohany 5 2:20 manao hoe fantaro ny zavatra rehetra, azony mafy izay tsara, fadio ny fanao ratsy. Ozy fara, fa inona ny ratsy ataontsika? Isika anga misotro an'ilay zava-pisotro misy alikaola? Tsy ozy izy hoy mirana. Satria isika na dia tsy misotro ary dia efa mitaona ny olona hisotro izany sahady. Ka noho izany izany ilay fanao ratsy izay lazain'ny tompo hoe
tokony ho fadintsika. Aiza koa na lalantsika an'izany ozy fa raha hoe zao avy ny tsara tokony hotazomina ary zao avy ny ratsy izay tokony ho fadiana. Fantatritsika zany ka ahoana ary no afantarantsika izany? Jereo angeny Galatiana toko 5 dia ny 9:40. Ahoana hoy ny Tompo? Fa hoy izao, mandehana araka ny fanahy dia tsy hatanteraka ny filan'ny nofo ianareo. Zany teny zany no men'ny Tompo ka rehefa mitoetra ao anatintsika Fanahy Masina Jesosy Kristy dia mampafantatra antsika mandrakariva izy hoe ity ilay tsara tokony ho tazomina ary ity kosa ilay ratsy tokony ho fadiana. Zany rakizy no tokony ho fiainantsika amin'izao fiainana izao, tsy ho taitaitra foana isika ny amin'izay zavatra rehetra hitantsika, fa ny Fanahy Masina Jesosy Kristy no ka napaka ao anatin'ny fotsika ary ekentsika ho mpitaridalana antsika, hamantarantsika ny tsara izay tokony ho fikirina sy ny ratsy izay tokony ho fadiana mba handehanantsika araky ny fanahy. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Zao tsika dia tonga amin'ny fankalazana ny tenin'Andriamanitra, ka mialohan'ny vavaka sy ny vakiteny dia ny hira fifoazana fa 4:7 andininy voalohany no ataontsika. Azavela mandalo remiteny na ichipina kuri azavana azamana vatene furafa kauvunjena zawani mizana anaona nusizoti ani mizani kauvunjena vaiana katisa ani mizana. Amin'ny vavaka isika ry havana. Tompo, misaotra anao izahay, mankasitraka anao izahay ary midera anao izahay. Fa Andriamanitra be famindrapo ianao, Andriamanitra be fitiavana ianao, ka manome fotoana ho an'ny sampana fifoazana. Ankehitriny izahay raha iain'ny teninao dia feno ny fanahy masina izay Tompo, mba handrenesana izany araka ny sitraponao. Ary sokafo ny vavahady-tsainay rehetra Tompo, mba iombonanay fiainana aminao. Dia io koa ny mpanomponao izay hitondra ny hafatra. Engany tsy hiverina foana aminao zany raha tsy nahatanteraka izay nanirahanao azy. Dia ho tany tsara ny rinin'ny teninao anie izahay rehetra. Ataonay izany vakizany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay. Amen. Iaraka maky sy ny teny soratra masina isika Tompoko. Izany dia hitantsika amin'ny fanekena taloha, Samuela 2 toko 17 andininy voalohany ka hatramin'ny 7. Samuela 2 toko 17 andininy voalohany ka hatramin'ny 7. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Soramandry ery ambony, ny farateny nataon'i Davida. Ary izao ny farateny nataon'i Davida, hoy Davida zanaky Jese, dia ny lehilahy izay voasandratra ao ambony, ilay voaositry ny Andriamanitra Jakoba, sady mpanao firana mahafinaritra amin'ny Israely. Ny fanahin'i Jehovah no mampiteny ahy, ary ny teniny no eo amin'ny lelako. Andriamanitry ny Israely manao hoe, eny, ny vatolampin'ny Israely no miteny amiko hoe, indro ny mpanapaka ny olona, marina izy sady manapaka amin'ny fahatahorana n'Andriamanitra. Ary izany dia toy ny fahazavan'ny maraina raha miposaka ny masoandro, dia ilay maraina tsy misy rahony iny, ary ny ahitra manorobona amin'ny tany noho ny ainandro manarakaraka ny ranonorana. Ary tsy toy izany indrindra amin'Andriamanitra va ny taranako, fa fanekena mandrakizay no nataony tamiko, voalamina amin'ny zavatra rehetra sady voatandrina. Fa ny famonjenay rehetra sy ny riko rehetra, moa tsy ampitsomoiny va? Fa ny tena ratsy fanahy rehetra kosa dia tahaka ny tsilo arena, fa tsy azo raisin'ny tanana izy, ary ny olona izay mikazikazy dia tsy maintsy mitondra vy sy zarandefona, ary hodorana amin'ny hafa avokoa amin'izay toerana ireny. Filazantsarany Jesosy Kristy araka amin'ny Matio toko 12
ny andininy faharoa amby roapolo ka hatramin'ny fahatelopolo. Matio toko faharoambe folo ny andininy faharoa amby roapolo ka hatramin'ny fahatelopolo. Ny soramandry ny nahasitranan Jesosy ny demoniaka anankiray sy ny namaliany ny teny ratsy nataon'ny fariseo. Dia nentina tany amin'ny Jesosy ny lehilahy anankiray izay demoniaka sady jamba ny mona. Dia nositraniny ka dia niteny sy nahita ilay mona. Dia talanjana ny vahoaka rehetra ka nanao hoe moa ity va ilay zanak Davida. Fa noho ny renin'ny fariseo izany dia hoy izy tsy misy amohan'le iny ny demoni afa-tsy Belzebuba lohan'ny demoni. Ary Jesosy nahalala ny eritreriny dia nanao taminy hoe ho foana ny fanjakana rehetra izay miady an-trano ary tsy haharitra ny tanàna rehetra na ny trano izay miady an-trano. Ary raha Satana no mamoaka ny Satana dia miady an-trano izy. Ka ahoana no aharetan'ny fanjakany? Ary raha Belzebuba no amoahako ny demoni, iza kosa no mba amoahany zanakareo azy? Ary noho izany dia izy ihany no mpitsara anareo. Fa raha ny fanan'Andriamanitra kosa no amoahako ny demoni, dia efa tonga aminareo sahady ny fanjakan'Andriamanitra. Fa ataon'ny olona ahoana no hiditra ao an-tranony mahery androba ny entany? Raha tsy afatony aloha ny mahery dia vao androba ny ao an-tranony izy. Izay tsy momba dia manohitra, ary izay tsy miara mamory amiko dia manahaka. Epistily ho an'ny Galatiana. Galatiana toko 5 andininy 9 ka hatramin'ny 9. Fa hoy izao, mandehana araka ny fanahy dia tsy hatateraka ny filan'ny nofo ianareo, fa ny nofo manohitra ny fanahy ary ny fanahy manohitra ny nofo, ary mifanohitra izy roa mba tsy azahoanareo manao izay zavatra tianareo. Fa raha tarihin'ny fanahy ianareo dia tsy ambanin'ny lalàna, fa miarihary ny asan'ny nofo dia izao: fijangatsangana, fahalotona, fijejojejoana, fanompo-tsampy, fanaovan'ody ratsy, fandrafiana, fifandirana, adilahy, fiafinafonana, fifampiandaniana, fisarahana, fitokoana, fialonana, fahamamona, filalovanjatsy. Ary toy izany izay lazaiko aminareo tahaka ny voalazako fahiny koa, fa izay manao izany dia tsy andovan'ny fanjakan'Andriamanitra. Fa ny vokatry ny fanahy kosa dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharim-po, famoram-panahy, fanaova-tsoa, fahamarinana, fahalemem-panahy, fahononam-po. Tsy misy lalàna manohitra izany, fa izay any Kristy Jesosy dia efa nanombo ny nofony mba amin'ny faniriany sy ny filany tamin'ny azo fijaliana. Raha velon'ny fanahy isika dia aoka andeha araka ny fanahy, aoka isika tsy handrany tena foana, ka ifampiaiky sy ifampialina. Amen. Ray Masina manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Tonga eo amin'ny fandraisana ny afatr'Andriamanitra isika, koa melohan'ny Mitoriteny dia ny hira fifoasana 70:2 no ataontsika izao. Iara hitsangana sika hitsena ny afatr'Andriamanitra. Fanahy Masina azavao reny sainay enifuna io sasinarary masijano andresena Fanahy Masina midina anafana ampaeri zany fulazulazo pautana ovuzeu salveni Fanahy Masina midina anafana ampaeri
folazolazom-pahotana ovonjeo saveny. Ampifaliana indray ry avana no arabanantsika rehetra mahatratra ity fotoana alahady faefatra amin'ny volana Mey ity. Mbola ao anatin'ilay fibanjinana ny lohevitrytsika manao hoe Ankatoavy ny fitarihan'ny Fanahy Masina. Miaraba manokana ny sampana fifoazana manana anjara fotoana voalohany amin'izao taona izao. Ny fiadanan'i Jesosy Kristy ene ho amintsika rehetra. Andeha hosokafantsika ny filazantsara araka ny Matio 12 ny 12 hatramin'ny 17. Efa novonaky teo ry avana izany fa ny 19 no ndeha rahantsika mamaky tenin'i Jesosy Kristy izany. 19 amin'ity Matio 12 ity manao hoe fa raha ny fanan'Andriamanitra kosa no amoahako ny demonia dia efa tonga aminareo sahady ny fanjakan'Andriamanitra. Izany teny izany ry avana dia tenin'i Jesosy Kristy. Na maliny ny eritreritry reto fariseo izay ny teny ratsy ny asan'i Jesosy Kristy. Ny asan'ny Fanahy Masina tamin'ny namoahany ilay fanajamba sy mona tamin'ilay lehilahy anankiray izay nentina ho sitraniny. Dia hoy Jesosy Kristy tao anatin'izany manao hoe fa raha ny fanan'Andriamanitra kosa no amoahako ny demonia. Izay no fizarana voalohany jerentsika ry havana ary ny famarinana ao anatin'izany dia ny hoe misy ny demonia, misy ny devoly, ilay fanahy ratsy. Ambaran'i Paoly Apôstôly moa izy io fa fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Fa tsy eny amin'ny rivotra izy izao, fa ao anatin'ny olona mitoetra sy monina ao. Ambara amintsika mazava izany fahamarinana izany satria io fanahy ratsy io koa dia mametsifetsy, dia mametraka tsy finoana io tsy izy an'izany demonia izany. Ary efa mieritreritra an'izany ny kristianina dia tsy isy an'izany ko inona moa no edina amin'izany, tsy misy izany. Fa eto dia ambara fa misy ny demonia, ilay fanahy ratsy. Ary eto izy dia mitoetra ao anatin'ilay lehilahy anankiray. Na tonga azy ho jamba sy ho mona. Mariana zany ry havana fa ny fahajambana na ny hoe ny olona mona araky ny mahazatra antsika moa dia vokatry ny tsy fahatomombana izy io amin'ny ara-batana na amin'izay taovany anaty any dia marina tokoa izany. Fa misy koa nefa arak'izay hita eto dia asan'ny fanahy ratsy mihitsy, asan'ny demonia izany. Fa tsy izay rehetra jamba sy mona dia azon'ny demonia, fa misy tokoa izany araky ny hitantsika eto. Misy koa nefa tsy jamba ara-nofo izy, tsy mona ara-nofo izy fa miteny tsara, fa zao hoe misy fanahy ratsy koa izy ary mitoetra ao aminy fanahy ratsy dia lasa jamba ny fanahiny, masom-panahiny, tsy mahita ny herin'Andriamanitra, tsy mino ny famonjen'i Jesosy Kristy. Misy koa olona isika tsy mona izy ara-nofo, fa mona izy ara-panahy. Dia na miteny aza ny vavany dia tsy afaka misokatra amin'ny deran'Andriamanitra izy, tsy afaka manome voninahitra an'Andriamanitra amin'ny feony izy, tsy afaka mitory ny hatsaran'Andriamanitra izy. Ary marobe koa ireny, mety misy amin'ireny olona mivavaka fa tsy afaka misokatra aty amin'ny tranon'Andriamanitra ohatra, dia tsy misokatra mihitsy io vavany io, mideran'Andriamanitra sy manome voninahitra an'Andriamanitra. Eny amin'ny fiarahamonina rehetra eny na dia asaina mitory ny filazantsara aza dia tsy afaka maneho izany mihitsy fa voafatotra ny vavany. Ry havana malala ao amin'ny tompo,
ambara amintsika arak'izao teny izao fa raha ny fanan'Andriamanitra kosa no amoahana ny demonia dia efa tonga aminareo sady ny fanjakan'Andriamanitra hoy ny tenin'Andriamanitra. Eto zany io demonia monina sy tamana ao anatin'ny olona io, inona no ataony? Mamatotra, mangeja, tsy ahafahan'ny olona mivelatra sy mahita ny fahatsaran'Andriamanitra. Ary zany mihitsy no asan'ny fanahy ratsy, mamatotra ny olona izy, mangeja ny olona izy. Fa eto ny fahamarinana anankiray dia izao hoe navoaka ny Jesosy Kristy izy, navoaka n'ilay fanan'Andriamanitra izy. Ary zany no asan'ny fanan'Andriamanitra, fanahy mahery, mamoaka ny ratsy ao anatintsika ao. Avoaka izy satria tsy sitrak'Andriamanitra. Isika olombelona ilay nohariny, ho tsara, ho tempolon'ny Fanahy Masina, no hitoeran'izany fanahy ratsy izany. Tian'Andriamanitra ho afaka, tahaka an'izay nanafahany Jesosy Kristy, ity lehilahy azon'ny demonia ity, ny olona rehetra. Efa vidiny rahan'i Jesosy Kristy ny olona rehetra, malalany sady tiany, fanehoan'ny heriny sy ny fahefany koa, ka tiany alanao lay ratsy, horohana mihitsy ka ny heriny Fanahy Masina irery ihany no afaka mandresy izany asan'ny devoly izany. Ny soratra masina dia milaza mihitsy any amin'ny mpanao salama manao hoe ny fahalebiazan'ny herinao no ikoizan'ny fahavalonao anao. Ilay herin'Andriamanitra, ilay herin'i Jesosy Kristy miasa ao amin'ny Fanahy Masina zany dia mampatahotra ny Satana io ka mahatonga azy andeha hivoaka. Raha ny herin'ny tenantsika samy irery tsy mahavita an'izany sika, fa herin'Andriamanitra ka maneho ny hery sy ny fahefany Andriamanitra amin'ny alalan'izao teny izao. Ko aza misalasala tsony ry havana amin'ny herin'ny Fanahy Masina, fanahy mahery io. Ary indrindra ho an'ny mpiandry, sampana fifoasana moa dia zany ny tena asan'ny mpiandry, mamoaka ny asan'ny demonia. Ary tena ilainy zany sy ampahirezana anareo, antsika rehetra, fa isan'andro tsika dia mila manao izany, tsy mitsahatra ary mila matoky isika, fa tsy amin'ny herin'ny tenantsika fa ny herin'Andriamanitra no atanterahantsika izany. Fa ny farosady dia hoy izy eto hoe raha ny fanan'Andriamanitra kosa no amoako ny demonia, efa tonga aminareo sady ny fanjakan'Andriamanitra. Efa tonga aminareo sady ny fanjakan'Andriamanitra. Ny fanjakan'Andriamanitra dia maneho ny fahefan'Andriamanitra zany. Izy no mpanjaka. Ao anatin'ny fanjakana mantsy dia misy ny fahefana manjaka, dia Andriamanitra zany no manjaka. Ary aiza ny toerana anjakany? Dia hoy izy eto hoe efa tonga aminareo. Zany hoe tsy dia diavina lavitra. Efa eo Andriamanitra miasa amin'ny alalan'ny heriny, ary Jesosy Kristy no mitondra izany. Nahatongavan'i Jesosy Kristy no manolotra ny fanjakan'Andriamanitra. Ary tonga amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zany ny fanjakan'Andriamanitra, nefa mitoetra ao anaty koa ny fanjakan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny Fanahy Masina. Ry havana malala ao amin'ny Tompo, Jesosy Kristy nanasitrana ilay lehilahy azon'ny demonia. Nampitondra fisalasalany zany tamin'ireo olona izay nanatrika. Talanjona ny vahoaka fa ny fariseo dia ny teny ratsy nanao ny demonia ozy izy ny lohan'ny ny Belzabouba ozy izy no namoahany an'izany fanahy ratsy zany. Dia eto zany Jesosy Kristy dia milaza mazava fa raha Satana no mamoaka ny Satana ozy dia miady an-trano izy. Ary raha Belzabouba ozy izy no amoahako ny demonia, iza kosa no mba amoahan'ny zanakareo azy?
fa raha ny fanan'andriamanitra kosa no amohana ny demoni dia efa tonga aminareo sahady ny fanjakan'andriamanitra. Rehefa tonga izany fanjakan'andriamanitra izany ry havana, na ahoana dia tsy manan-kery-tsony ny fanjakan'ny aizina. Eto izany dia misy hery anankiroa izay miady izany, izay mifanandrina, dia ny herin'ny satana sy ny herin'andriamanitra. Ka tsy matotra ny herin'ny fanjakan'andriamanitra mihitsy ny herin'ny satana. Izany no tian'Andriamanitra hiainantsika sy hijoroantsika. Ary rehefa miaina an'izany tsika sampana fifoazana, matsapa an'izany tsika dia mitory an'izany mandrakariva. Fa marobe amin'izao fotoana izao mbola ao anatin'ny fanjakan'ny aizina. Milomano ao, tamana ao. Fa izany indrindra no ny fidianan'Andriamanitra tsika sampana fifoazana. Na ny mpiandry, na ny mpiomana, na zanaky ny fifoazana rehetra, efa nomena fahefana isika ary hitondra ny fanjakan'Andriamanitra eo amin'izao tontolo izao amin'ny fiarahamonina izay misy antsika. Dia mahereza ry havana fa ny olona tafiditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia voaro an' Jesosy Kristy. Ary dia izany no afatra mahereza fa hoy ny tompo manao hoe raha ny fanan'Andriamanitra kosa no amoahako ny demoni, efa tonga aminareo sahady ny fanjakan'Andriamanitra. Amen. Iombona mivavaka isika ry havana. Lehibe tokoa ny herinao Andriamanitra, lehibe ny fitiavanao. Ary nasehonao miharihary izany tamin'ny alalan'ny teninao, fa ianao no manana ny fahefana hamoaka ny fanahy ratsy rehetra. Ary efa nomenao izany fahefana izany koa izahay, koa didina amin'ny anaranao Jesosy Kristy ny fanahy ratsy rehetra, miala tsy manan-kery amin'ny zanak'Andriamanitra rehetra. Fa Andriamanitra velona ianao, tompony hery sy ny fahefana rehetra ianao, ary tianao koa izahay hamory ny olona ho amin'izany fanjakanao izany. Koa indreto izay tompo, manavao fanoloran-tena ho anao araka ny teninao. Manjaka aminay, fa ianao ihany no mpanjaka anay. Mamenoa anay Fanahy Masina, mba hahatonga anay ho fiasana tsara eo am-pelantananao, hatanteraka ny asa masina izay efa niantsoana ao anay rehetra. Ary mivavaka manokana izahay ho an'ny sampana fifoazana. Ianao no ampahery azy ireo amin'ny herin'ny faherezana rehetra, fa efa sitraka ao no nampijoro izany eto anivon'ny fitandremana. Hitanao ny zanaky ny fifoazana rehetra. Hitanao ny mpiomana mpiandry, ny mpiandry. Fantatrao tsara ny ady atrehany isan'andro san'andro. Nefa mino sy mahatoky izahay, fa tsy nomenao fanahy osy izy ireo, fa fanahy mahery, mba hijoroa no vavolombelonao sy hanaovany ny asanao tsy mitsahatra any amin'ny toerana rehetra izay misy ny tsirairay avy any. Tompo ao petraka eo aminao ny fikasana tsara, ny vinanasa izay mbola tanteran'izy ireo amin'ity taona ity, fantatra ho avokoa ireny. Fa hatanteraka ireny ianao amin'ny fombanao, amin'ny herinao. Dia mivavaka koa izahay nefa ny sampana fifoazana rehetra manerana ny sahany FJKM
manomboka amin'ny foibe ao zany, nisy an-tsinôdapartany, nisy Mpitandremana. Ary ianao koa hijery ny marary rehetra, naiza sy ny amin'izao marary ny aretina mamely eran-tany zao ihany, fa indrindra ny any amin'ny toby fifoazana samihafany. Tompo, vangio ny tsirairay avy, ampaherezo, ary ianao le manana ny fahefana rehetra no anasitrana ny aretina rehetra. Fantatra fa tiany olona rehetra ho vonjeny ianao, mba ho tonga ao mifanjakanao avokoa ny olona, koa ampaherezo zay mba hatanteraka ny sitraponao Andriamanitra. Kinao pelatananao zao firenena izao Tompo, tsisy miafina aminao zava-misy rehetra. Ampio sy ampaherezo ireo mpitondra, fanjakana isan-tokony avy, ireo mpitsabo samihafa. Meo fahendrena sy fahazavan-tsaina avy aminao izy ireo, mba hahafany manatanteraka ny adidiny amin'ny fiahiana sy ny fikarakarana ity fireneny ity, ny vahoaka malagasy, indrindra koa ireo marary. Ianao no anampy amin'ny lafiny rehetra, ary koa anomeny fanetretena, anomeny Fanahy Masina mba anana izy ireo fahatahorana anao amin'izay rehetra tanterahany. Fa anao zao firenena izao Tompo, efa natolotra ianao koa raiso an-tanana feno. Izany vavaka izany dia iombonanay amin'ilay nampianarinao manao hoe: ranay o zany an-danitra, ho masina niny anaranao, ho tonga neny fanjakanao, atao neny sitraponao ety an-tany ho tahaka neny an-danitra. Meo anay niuziana sahaza ho anay, mamelana elokay tahaka namelana izay meloka taminay. Aza mitondra anay ho amin'ny fakapanahy, manafana amin'ilay ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Aoka hitsangansika ry havana, hijoro vavolombelon'ny finoantsika. Iombonantsika izao ny fanekem-pinoana larana fahaefatra. Ka manambara ny finoantsika an Jesosy Kristy sika, dia araka ny tenin'ny Jaona mpanao batisa hoe: indro ny zanak'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotany zao tontolo zao. Sy araka ny teny nataony Andria hoe: efa nahita ny Mesia izahay. Sy araka ny teny nataony Samaritanina hoe: ny tenanay no nandre, ka fantatray fa izy tokoa no mpamonjy izao tontolo izao. Sy araka ny teny nataony Petera hoe: ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra velona, ianao ny manana ny tenin'ny fiainana mandrakizay. Ary araka ny teny nataony Tomasy hoe: tompoko sy Andriamanitro. Amen. Petraka isika ry havana. Ao anatin'ny fanarahana ny raharan'Andriamanitra isika zao ry havana. Hoy Davida: ny fanahin'i Jehovah no mampiteny ahy, ary ny teniny no eo amin'ny lelako. Izany teny nondraitsika avy amin'ny Samuela faharoa toko 7:22 zany no iarabanantsika fiangonana manaraka izao Fanompoam-Pivavahana amin'ny tambajotra tserasera zao, ary miaraby ihany koa ny sampana fifoazana amin'izao anjara fotoana izy ireo izao. Mankasitraka an'Andriamanitra mandrakarivotsika, afaka niatrika ny andro ny akarana ny alakamisy lasa teo, ary dia isorana ihany koa ny tompo satria andro ny fantarana moa izany. Manomboka rapitso alatsinainy 12 Mey dia isy ny herinandro Fanahy Masina satria andro Pentekosta moa ny Alahady heriny anio. Dia miomana isika fiangonana fa isaky ny amin'ny folora maraina dia isatrany ny Fanompoam-Pivavahana ao amin'ny FJKM Ambohijafy Fanantenana, izay hiatrehantsika ny amin'izany herinandro Fanahy Masina zany, izay tarihan'ny sampana sy fikambanana mifandimby ao anatin'izay manomboka ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny folora maraina izay. Miomana sady ihany koa isika fiangonana fa ny Alahady 7 Janoavy zao no anatanterantsika fiangonana miaraka amin'ny zanak'am-pielezana ny voka-dehibe taona 2022, ampatsiahivana isika fa fanoanana ny fampandehanan-draharaha sy ny adidy anatiny sy adidy ivelan'ny fiangonana no anatanterantsika izany voka-dehibe izany. Mampahery antsika na eto toerana na ny andafindrika mba ahery isika hivavaka ho an'izao tontolo zao misy atsika sy ny firenena malagasy. Nisy olo tena ao amin'ny sampana fifoazana
dia hitondra ny raharahan'ny sampana fifoazana aorinan'izao raharahan'andriamanitra izao. Ho an'andriamanitra ny voninahitra. Zany ry raha malalako miorena tsara aza miova mahifabe mandrakariva amin'ny asan'ny tompo satria fantatrinareo fa tsy foana tsy akory ny fikelezanareo aina ao amin'ny tompo. Rtoa voalohany dia toko 10 ny andininy 7 izany tenin'Andriamanitra izany noentina iarabanantsika rehetra amin'ity anio ity. Ny vaovao amin'ny sampana fifoazana. Ireo valopy ezaka tany no zaraina tamintsika ry havana dia afaka averintsika isaky ny alarobia izay fotoana anaovantsika ny vodrom-bavaka eto amin'ny fiangonana amin'ny 10 ora maraina. Dia entanina trano isika mba hiaraka mivavaka isaky ny amin'ny 5 ora hariva. Entanina isika hivavaka sy androka ny fanahy ratsy satria ny tenin'Andriamanitra dia manambara amintsika hoe mivavaka aza mitsahatra. Dia izay ry havana no vaovao atolotry ny sampana fifoazana amintsika indray amin'ity anio ity dia ho an'Andriamanitra rery ny voninahitra. Amen. Andeha isika rehetra anatanteraka ny rakitra ka nira fa 427 amin'ny fitirihana fifoazana no ataontsika tsy misy soahy afa-tsy Jesosy.
ndao sika ry havana iaritsangana n'olotra ny rakitra izao sy andray ny tsodrano. Ivavaka sika raha eo fifalianao anay hatrany ny misotranao fa nomenao fahafahana indray izahay afaka manolotra vola ho fampandrosoana ny asanao eo nivon'ny fitandremana sy ny sampana fifoazana. Fantatray fa avy taminao ihany nanomezanay ary ta io zany tompo atanteraka ny asany indrindra ny tenanay atolotray ho fanatitra velona masina ary ankasitrahana eo anatrihanao. Kehitriny hiatrika herinandro vaovao zahay tanterao amin'ny malalanao rehetra nyjodrany masina izay tonona sy atolotra amin'ny finoana. Ary Andriamanitra ny fahasoavana rehetra izay efa niantso anareo amin'ny voninahiny mandrakizay amin'ny Kristy rehefa niaritra fahoriana vetivety ianareo. Izy no atanteraka, izy no ampiorina ary izy no ampitoetra anareo. Ho azy eny ny fanjakana mandrakizay. Amen. Ny hira fa 8:telopolo ry havana no ataontsika. 8:telopolo dia rehefa vita izay dia mipetraka isika. Ho an'Andriamanitra irery ihany eny ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.